anarako izany Madame Raharivelo Fanjaolga. Monina eto Ambatolampy, fokontany Ambongamarina, kaominina Ambongamarina, distrika Anjozorobe. Dia manentana antsika vahoaka izay hanao fambolena hazo mba hanaraka ny teknika fa ahazahoana tombony ny fanarahana ny teknika ary efa azo kajiana mialoha ny vola azo amin'izao vita teknika izao ny fambolena hazo. Ny fikojakojana hazo kosa izany dia ilaina, kojakojaina ny hazo dia mila asiana zezika. Itony izao samy 5 taona ihany ny taonan'ity, ity izao 5 taona nasiana zezika, dia ity izao 5 taona tsy nasiana zezika. Izay izany ny porofo hoe mila kojakojaina ny zana-kazo raha te hanana vokatra haingana sady tsara ianao. Araka ny hitantsika izao izany dia tena misy vokatsoa ny fambolena hazo rehefa natao teknika. Dia mbola mitohy moa izany izao ny tetikasa miaraka ny tetikasa diabe amin'izany fambolena hazo izany. Dia manentana antsika re re olona e! Mambole hazo ataovy ara-teknika raha te hahita vokatra tsara ianao.